Lohahevitritsika amin'ity herinandro ity dia ny fidiram-bola. Manana fidiram-bola maromaro ve ianao sa iray ihany? Inona avy? Tsy manana. Faritra biby, mamaky beto. Tena ray ihany ramose a! Tsy manana fidiram-bola maromaro aho fa ray ihany ka. Miasa vy. Za aloha zany tsy manana asa maromaro fa miasa tsieritserika eny amin'ny olona ohatra misy miteny hoe ao ianao mba ampandokoana na hoe ao ty mba ataovy kely de zay ny fidiram-bola ankoatra hoe misy olona zao hoe mampanao zavatra zany hoe ty mba arafeto kely zany ny ataoko. Izaho raika vao amin'ny fidiram-bolako. Ah, roa ty fampidiram-bolako. Miasa tany ty raika mamboly, le mamboatsy moto avao ty raika. Efa raika avao ty fidiram-bolako. Ty fidiram-bolako zany raika avao. Miasa tena sa mikarama aman'olona ianao mba hampidi-bola? Miasa tena. Miasa tena hitanao zao mipeka avy mamaky beton be zao. Miasa tena ika. Ah, miasa tena ihany. Karama miasa tena e. Miasa tena aloha zany le izy aloha zany hatreto fa mbola tsy miasa isam-bolana. Aiza iay aha raha. Miasa tany ty raiky, ny karama mampiasa tegna zany zay. Ny raiky amizay sahala hoe miasa ama ondaty avao satria naho tsisy naho tsy simba ty moto io ndaty io tsy mamboatse tegna, tsy miasa. Miasa tegna. Ireo mampiasa tegna, mampiasa vatagna. Mifanaraka amin'ny ezaka, na ny diplaoma, na ny hamafisan'ny asanao ve ny vola ampidirinao, na ny karamanao? Mifanaraka. Arakaraka ka rehefa miasa mafy ny tena dia mihinana mafimafy moa rehefa tsy dia miasa mafy dia tsy mahazo zany ny dika mazava tsara. Eny e, mifanarakaraka ihany ka. Hay vola ihany, vola ihany fa tsisy tsisy anona zavatra hafa zany. Le izy aloha zany tsy hita zay hoe mifanaraka zany fa le zay misy aloha zany de zay no mandeha e, zany hoe mba miezaka mivoatra fotsiny zany am'le izy, mety zany. Tena tsy mifagnaraka, aminakahy zaho managna bac plus un nefa tsy tia sasako ndraiky mamboly zaho henane zay raha tsy ilagna diplôme zay mamboatry raha samby tsisy ilagna diplôme aby zao, tena tsy mifagnaraka amy diplôme. Le mifagnaraka amay satria baka teknika raho le toaka ty raha asako ty raha ity mimbigny eto. Ah, tsy mifagnaraka amy ty diplômako satria raho tsy mahita asa mifagnaraka amy diplômako nefa raho mivarotry an-dabodia. Raha hoe ny ezaka aloha dia ataoko hoe mifanaraka raha ohatra hoe ny ezaka zany dia mba hoe tena mba hoe ny asako zany an andraisako ny karama dia mifanaraka ny vola raisiko sy ny ezaka ataoko. Raha hoe indray mifanaraka amin'ny diplaoma, za nanao université, manana licence nefa le za zany nianatra gestion nefa zay gestion zay hatramin'izay niainako, za zao efa 40 taona mahery Mbola tsy nampiasa an'izany comptabilité zany mihitsy aho teo amin'ny asa nataoko. Nampianatra betsaka ny efa asa nataoko fa mbola tsy nanao an'izany gestion zany mihitsy aho teo amin'ny asa nataoko fa za zao manao informatique dia ohatran'ny tsy mifanaraka amin'ilay fianarana natao. Misy zany ny hoe expérience sy ny sisa fa le diplôme gestion tena tsy mifanaraka amin'ny asako mihitsy fa tena tsisy nilana azy e! Ohatran'ny nianatra fotsiny fa zany hoe mba mahay manoratra dia mba mahay mathématique kely, connaissance générale dia zay.